Hafatsy ho antika vahoaka Antanimora. I Antanimora amizao moa tena hita hoe mijaly tany tika Antanimora io. Mijaly. Mijaly io, tsisy ora, tsisy rano. Manjaka amintika ao dahalo. Tena mijaly zany, mijaly tany tika agny. Mijaly rano, mijaly oragna, kere, manjaka ty aretigny, manjaka ty dahalo. Ka tsy ino ty agnintagnako atika fa mikasika ty fifidianagna toy, mikasika ty mariky tatandraza toy. Ho avy fifidianagna amizao, ho maro ty havandy amintika agny. Hoe avy aty nareo fa izaho ty hahay hagnavotra anareo, izaho ty hamonjy anareo. De hizarazara t-shirt ireo, de maro ty raha ho zarazara ireo, de ho voafitaka amin'io tika. Fa tiako ty hagnentagna antika mba hitodika amy ty anantika ty, mariky tatandraza. Boaka amantika Androy atoy io, boaka amy Vombe, anaka boaka amantika atoy, niraha i Jesosy hagnavotra antika, hamonjy antika, hanangana fanjakagna vaovao eto Madagasikara eto. Fanjakagna vaovao ty azy. Tsy fanjakagna teo io fa fanjakagna vaovao, fanjakà mpisorogno ty agnarany. Ka zay ty agnentagnako antika Toliara, tika to faritsy Toliara iaby, indrindra fa inareo Antanimora ao zany, tika Antanimora, vahoaka Antanimora ao, milongo Antanimora ao aby, hitsangana hanohagna ty mariky tatandraza ty, hifidy ty mariky tatandraza ty, hitodika amity mariky tatandraza ty, fa io ty vahaolagna ho antika, io ty fagnantenantika, io ty hagnavotra antika amity izao krizy mahazo antika zao, amizao kere mahazo antika zao, amity asa dahalo. Ry dahalo io ne hitsahatsy io rehefa mariky tanindrazana lany, raha mariky tanindrazana io lany filoham-pirenena, mitsahatsabo dahalo io, mitsahatsabo aretika io, mitsahatsabo fijaliagna io, satria ty fanjakagna ho ente etiky tsy raha fanjakagna mitovy amy teo aloha namotika antika igny, fa fanjakan'Andriagnahary, fanjakagna hiaorigna eto, fanjaka mpisorogna ty agnarany, hagnavotagna antika, hamonjegna antika. Mandao tika hanohagna azy ry vahoaka Antanimora aby. Magnentagna anareo mpitondra fanjakana Antanimora ao hitsangana, hiaro anantika io, hiaro tatandraza, hiaro mariky tatandraza io fa anaka boaka amantika aty. Longo avao ty longo, tsy atakalo na de lolololo hoy ze hira zay. Andao tika iaby zany de zay ty fagnentagna antika vahoaka eto Antanimora. Misaotra antika agnaby nagnaraka zay fandaharana zay, nanomboka tamin'ny voalohany hatra tamin'ny farany. Misaotra tompoko.